Galana nanteraka ny adidy ny manoloana ireo iarambonina any atsimo ihany koa ny antoko leader fanolloka nanolotra lela vola tsy izanona atreo fa isy ihany koa moa ny hetsika ho fanehoana firaisan-kina izay ho tanterahan'ireo mpikambana eo anivon'ny antoko leader fanolovana manantsoa sy mamy rasamely kosa nanao ny fanadidiana tonga nanatanteraka ny andidiny amin'ireo mpiraitanindrazana tratra ny vona omaly ny antoko leader fanilo izay notarihan'andriamatoro Maky Sarakoto Mamonjy nanolotra lela volona mitentina iray tapitrisa ariary ny antoko ho fandraisany anjara amin'ny fanampiana ireo trabona ankoatra ny fiaramio sy ny fankahirezana amin'ny hery izy ireo moa dia mieritreritra ny anatanteraka asa lavitra ezaka ihany koa ity antoko ity leader fanilo moa zany raha vo nahino zao vona tsiroamantany mandio ireo havana any atsimo dia miara-miondrika ny alahelo amin'izy ireo ao ny traboina namoy havana ravafananana koa dia tsy afaka ny hipetraka fotsiny fa dia mampiseho ny fihavanana malagasy ny firaisankina eo anatrehan' zany dia nandeha natanteraka ny adidy teto amin'n'ity teleton ity ny anay leader fanilo moa zany dia tsy vitan'izao ihany fa misy ny fanentanana izay ataonay amin'ny mpiara-mikambana rehetra manerana ny nosy izay mba samy hitondra izay tsirambin'ny tanana mba hoentina mamonjy ireo havana izay trabona amin'ny faritra maro amin'ny tapany antsimon'ny nosy iny ka anatin'izany ihany koa misy zany ny action na hoe hetsika izay ataonay tsy hoe hetsika fa fiaraha-miombony amin'izany vohina mahazo zany nisy ny antsona lefa ny filoha nasionaly ary mety efa amin'ireo mpikambana amin'ny antoko leader fanilo amin'ny fanatanterana izany adidy amin'ny mampiray tandrazana izany ny tany ankio hirehetra malala tanana